Ay, sy tompoko vavy. Ny raviny voanio amoron-drano hono no mietsiketsika, tsiko mivaratra aza zay ny vaky. Ny ranomasiny Tsambingo no samonta dia mpanjava zay ny andro. Isika zao ny tafavory eto dia noho ny fankalazana ny faha-enimpolo taona nazahoantsika ny fahaleovan-tena. Koa imbonantsika ny teny hoe tahio ny antsika fa ny an'olo tsy ameny. Tsy fatao ny misotro alohan'olobe, ka izany no anaovako-azafady sy alako tsiny raha andray fivolagnana alohanareo. Satria ny azafady dia sady fanomezan-dalana ivolanana no fanomezana voninahitra nareo izay hitenenana. Atao akory koa moa ny tsy alatsiny aminareo alohan'ny volanako, satria zao zaza vao mianatra mivola ary ny tsiny zaka sarotra sy zaka mampahavozo. Ka andao hariatsika lavitrany ny tsiny tsy avoanakay izay miteny sy tsy avoanareo izay tenenako. Ka raha misy diso na misy latsaka koranako eto, tsy izay no hanarianareo anakay, fa ataovy karaha finanana fandrama, ny mamy atelina, ny matsatso ahora. Manaraka izany, raha atsiaro amin'ny Madagasikara tsika, dia ao maromokotro ny tendrombohitra ambony indrindra. Nefa na ambony maromokotro io, tsy ambony plasy karazanahary. Ary raha ambony plasy zanahary tsy manadino atsika ty ambany. Ny asina ataotsika karaha masova miposaka antsinanana ka ambony ny takatra ny aloha. Ary koa karaha zova hariva milentika andrefana ka hitsidika isaka ny tolagnam-baravarana. Ka manantitra ny salama amintsika jiaby ho fandramana fangaro ronono anianareo ka ho tsara nankatsaraina. Ary ho ampondo tsy ady amin'ny sofy atsika. Tsy ho sorisoritako karaha volo anareo na avakavako karaha ketsa, fa tambatrako raiky ke manao akory aby anareo jiaby. Salama tompoko lahy, meva tompoko vavy. Sambatra Madagasikara raha manana ny zavaboary tsy hita raha tsy ao aminy. Fa mbola sambatra ary samy sambatra koa firenetsika na hatratra izao fa 80 taona izao. Ravo sitretrika zay aty amilozy ka handao hanao hanome fiainana vaovao ny asin'ny kolotsainy malagasy sy hanarina ny harem-pirenena. Eto atsika manao kaiky bevata amin'ny fiarovana izany soatoavina sy ny kolotsaina malagasy izany. Ka hanao tongotra miara-mandeha, soroka miara-milanja, tanana miara-mandray, ary loha sy jery miara-mihevitra. Naiza toerana misy atsika maneran-tany. 80 taona zany, raha oharina amin'olombelo dia efa azo atao karaha sojabe an-tanàna. Sajoa vibavata nandokisana feliky zany hony efa ela nanjarisana zakamaro. Manantitra ny tompony adidy ny manoloana tompony andraikitra. Koa samia manefa ny tandrifony azy aby amin'ny adidy ho amin'ny tanindrazana. Satria ny tandrify tsy miolaka, ny anjara tsy mifidy, ary ny firenena hiara-manana. Ny rivo-dranomasina hono mahasalama, ny zova hono mahatsara ny andro, ny mahalena amin'ny asara hono mahatsara ny voly, fa ny teny fisaorana kosa zay tsisy naratsy azy hatramin'izay mahatsara fihavanana. Basy famaranana ny teny karavy aminay boka Majunga any, mankatsitraka anareo lehilahy jiaby ary mankatelina anareo ampisafy tsy akanavaka. Ho anintsinintsy anaranara tsika jiaby honio tojiny tsingerin-taona maro manaraka koa. Sotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Satroka olazainanao tononkalo ny rato. Be ny zavatra ao an-tsaiko rehefa inzay hitanao, satro foana rery aiko ho tanteraina aminao. Voninkazo iray nalazo, Satroka olazainanao. angano iray mba sendrareko, irakely mitendreko. Satroka olazainanao. Zazakely menavava, mahate anongo lava. Satroka olazainanao. Trano rava sady may, teny ambany votray. Satroka olazainanao. Sarindreliko fahiny, sendra hitako ankehitriny. Satroka olazainanao. Ilay isika tratrariva, ranonjely anitritriva. Satroko olazaina aminao. Izay ilay fangitakitako, fonianao vao hitako. Satroko olazaina anao. Ny fiteran'ireo sakaiza, ny endrikeo atraizatraiza,
satroko lazaina anao Hifangatahako mivavaka ho anao rehefa hivavaka. satroko ho lazaina aminao Satroka izy teny ahombiazako le teny soany razako nandamina ny fiainako namboatra ny fisainako fa teny firesahako sy teny fivavahako ka io no anatonako ny tompo fiononako. vao raisiko ny peniko dia indro fa ny teniko no avy amboaramboarako ny veto ny fanahiko ny teny ny fitandroko manapitra ny androko tsy miovy ilay voalazako ny teny tenin-drazako. Ny teny no fitandroko manapitra ny androko tsy miova lay voalazako ny teny tenin-drazako lay teny mampitambatra toy rainy no sambatra sy teny hitenena ny fahaleovatena. Inona ro ianao no mampiray antsika izao? Tiako ihany ny manambara ho an'ny 5 sy ny fara. Ny faritra 12, ny foko 7 dia tambatsy ilay teny iray dia teny malagasy izay. Koa ny fihavanana fihino fa soatoavana azadina. Tano ny firaisan-kina ny tenin-drazana azariana. Naiza hatrany ampita aoka rehetra eo adintsika. Fa fifaliana hatrany hatrany ny hoe miteny gasy izany.